ilay fitiavana mandresy. Fatoy izao no nitiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao. Nomeny zanalatokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Ilay fitiavana mandresy. Ilay araba volamena feno fahatsarana dia ilay fitiavana mibobika avy any an-danitra no efa noterezina entina miarabanao mpanjosy mpanaraka ny fandarana ilay fitiavana mandresy amin'nyity anime ity. Araba mahamaiverivery ho tafaloboka mamitsonoka tamin'ny tely ary mandeha ho atolotray a hosolo ny firaretso, ka izany dia tsy havelan'Andriamanitra tsy hahitanao ny famindrampony sy ny fitahiny eto am-panarahana izao fandaharana ilay fitiavana mandresy izao. Ny firariana hatrany dia ny anivozanao ny sosiny tsara, ny fifaliana sy ny fitahiana mandritra ny minitra vitsivitsy iarahantsika ho amin'nyity anime ity. Hira iray avy hatrany ary mandeha ho atolotray aloha, mialoha ny anarantsika ny famelabelarana ara-tsoratra masina ho atolotra ho amin'ny anio. Inunda nuvanja sanda.
Anana tompontsika manokana isika hiaraka amin'ny pasteur Rado Rakotonandrasana ao anatin'ilay loha hevitra hoe azakivy mahereza. Manasanao ary hanokana minitra vitsivitsy monja hanarahana izany hatramin'ny farany. Ilay fitiavana mandresy. Ometsika voninahitra mandrakariva ilay Andriamanitra pahary antsika repitera malala. Noho ny fitantanany, noho ny fiarovany ary noho ny fahasoavany izay natobany ho amintsika tsirairay avy. Ary azadiny fa tsy noho ny famendrehantsika ny tompontaona izay azontsika na noho ny maizy antsika izany fa noho ny fahasoavany sy noho ny fitiavany irery ihany. Koa mamelahy anareo amin'ity fotoana ity raha hanantitra indray ny fiarabana ho antsika rehetra tsy ankanavaka tratra izao taona vaovao raika amby roapolo amby roa arivo izao. Utopitahina, utopahasambarana, utopahasoavana, utopiadanana ho anao sy ny ankohonanao ane ity taona vaovao ity. Amin'ny taona vaovao tahaka izao dia fanao mandrakariva ny mijerytodika ny amin'ny lasa. Amin'ny taona vaovao tahaka izao dia fotoana ihany koa hijerevana ny amin'ireo zavatra tiana ho tanterahana ny amin'ny hoavy, fametrahana roviana ny amin'ny hoavy. Kanefa azadino fa ao anatin'izao fiainana lalovantsika izao dia tsy mampana tena Andriamanitra, tsy mampana tena ny soratra masina manao hoe tsy hisy fitsapana, tsy hisy zavatsarotra, tsy hisy fananiramana, tsy hisy ireo mety ho atsarotra mety ho lalovana. Kanefa matoky kosa isika noho ny fahasoavan'Andriamanitra fa raha mino azy isika dia ho tonga ho mpandresy. Ary izay no mahatonga ny lohatenintsika amin'ity anio ity manao hoe azakivy mahereza. Azakivy mahereza. Tantara anankiray eo amin'ny soratra masina izay voalaza ao amin'ny Samuela voalohany toko fahafito ambin'ny folo no andeha ifampizarantsika amin'ity anio ity. Tantara izay mety efa haintsika tsenjery ny amin'ny Davida sy Goliata. Tantara izay mety efa nandrenesantsika fampianarana sy fampiharezana isan-karazany. Kanefa manankarena lesona ny tenin'Andriamanitra. Koa manasanao ao raha sitraka ao ny amerina amaky itoko ray manontolo ny Samuela voalohany toko fahafito ambin'ny folo io fa amin'ity anio ity isika dia andeha isitona lesona vitsivitsy ny amin'ny hoe azakivy mahereza. Fantatsika tsara ny tantara fa eo amin'ny avoana anankiroa izay elanelanina renirano anankiray dia indro Etiapita misy ny miaramilan'ny Israely ary ery amin'ny avoana ery ampita kosa dia misy maramila ny Filistina izay solotena nyity lehilahy lava ranjanana vavety antsoina hoe Goliata ity. Ny safidy ny olona iray mantsy izy ireo mba hiantsy sy ady amin'ny miaramila ny Israely. Nandritry ny efapolo andro no nioga-oga ity Goliata ity ny amin'ny hoe iza ny miaramila ny Israely sa hifanatrika aminy, hiady aminy ka raha maresy azy dia ho andevony ny Filistina. Fa raha resiny kosa dia ho andevony Filistina ny miaramila ny Israely. Ety ampita nandritran'izay fotoana lava niogaogana ny tabatabany ity miaramila ranjanana Filistina ity dia tsisy nietsika, tsisy say, tsisy sany fanatrika aminy, natahotra, ny orooro, ny tebiteby ny miaramila ny Israely. Eny fa na dia Saoly aza. Fantatsika tsara ny tantara fa eto amin'ity toko fahafito ambin'ny folo ity dia fa niala tamin'ny Saoly ny fanahin'Andriamanitra. Natahotra izy, tsy sany ady. Ary ireo miaramila ihany koa dia torakovitra vokatra ny fitsapana manokana izany. Amin'io indrindra no misy tovolahy kely anankiray atao hoe Davida, zanaka faralahany Jesse izany ao amin'ny soratra masina. Indro ny ranoraina izy mba hitondra sakafo ho an'ireo miaramilan'ny Israely, indrindra ireo zokiny telo miralahy izay miaramila any an-tompy amin'io fotoana io. Mpiandrondra izy. Kanefa amin'ny mazaza mpankato azy dia nanaiky ny teniny rainy ka nandeha nitondra ireo mofo ho an'ireo zokony telo miralahy sy ho an'ireo miaramila ny Filistina. Rehefa tonga teo amin'ilay toerana nitobiny reto miaramila ny zanak'Israely reto anefa i Davida
dia akory ny akaganiny amin'ny tabatabany ity Goliata ity, ny fiantsiana ataon'le Goliata, ny fanaovana tsinotsinona, ny fanaovana zinona angamba ny malaza azy ho an'ireto miaramila n'Andriamanitra, miaramila ny zanak'Israely reto, kanefa tsisy nietsika na dia iray aza. Tindry fa manomboka manontany Davida fa inona ny zavatra miseho, mba ahoana izao? Dia manazava ny rehetra manao hoe io lehilahy io dia tahaka izao miantso ny miaramila ny Israely hiady aminy, karaha maresy te zao, karaha resy te zao. Tao ampony Davida tao ny finiavana hiaro le voninahitr'Andriamanitra, hiaro le miaramila an'Andriamanitra, aneo an'Andriamanitra ho lehibe, ambony indrindra, mpanjaka ny mpanjaka, tompo ny tompo, mpitaritafika mahery. Ary niteny tamin'ireo rahalahiny izy tonga tany amin'ny Saoly izany fa vonona izy ny fanatrika amin'n'ity lehilahy atao hoe Goliata ity. Tovolahy kely mpiandrondry no vonona hifanatrika amina miaramila efa kalaza, efa matianina, efa manapahaizana amin'ny fiadiana sady lava ny ranjanana natahorany rehetra. Ary eo indrindra no lesona voalohany. Eo ampanarahantsika dia an'Andriamanitra, eo ampamakivankitsika ity taona vaovao 2022 ity, dia tsy hafa misaraka amin'ny fiainana maha-kristianina ny fitsapana. Mety samy mianana ny Goliatany anefa isika, mety samy manana ny endrika isehoan'ny fitsapana anefa isika. Mety eo ny Goliatany fitadiavana, mety eo ny Goliatany fanabeazana, mety eo ny Goliata ny tsy fahasalamana, mety eo ny Goliata amin'ny olana isan-karazany. Kanefa ny lesona voalohany amin'ny tantaran'i Davida dia izao: tsy ny habean'ny olana no zava-dehibe fa ny halehiben'Andriamanitra izay ivavahantsika. Ka na manahoana na manahoana ny mety ho fahitantsika ny toerantsika, na manahoana na manahoana ny mety ho fahitantsika ny momba antsika, na manahoana na manahoana ny mety ho fandrefesantsika ny mety adidy amanandraikitra santsika isan'andro, dia azadino fa raha miaraka amin'Andriamanitra isika dia ho feno fahasahina ary vonina hiatrika ny zavatra sarotra rehetra. Davida tsy mba tahaka an'ireo miaramila zokony na ireo miaramila hafa ny Israely ka hoe efa nampianarina ny aty, efa feno ny traikefa ny fiadiana fa ny fiandrasan'ny ondry izay natokana ho azy asa ivelan'ny fanaony reto tafika ny Israely reto. Na teo aza izay toerany mampiandro ondry izay dia tsy manakana an'Andriamanitra tsy hamonjy amin'ny alalanao. Ka na manahoana na manahoana no fahitanao ny mombanao, na manahoana na manahoana no mety ho fahitanao ny fiainanao andavanandro, raha mino ianao dia amin'ny alalanao dia afaka andresy ianao, andresy ireo mety olana eo amin'ny fiainanao, andresy ireo mety olana eo amin'ny ankohonanao, ary mety andresy ireo olana eo amin'ny fiarahamonina misy anao. Lesona faharoa dite: rehefa nahita ny favononan'i Davida reto zokony, rehefa nahita ny favononan'i Davida i Saoly, dia niteny tahaka izao eo amin'ny 3:30. Samuela voalohany 7:30, dia hoy izy amin'anaran'i Jesosy manao hoe: fa hoy Saoly tamin'i Davida, tsy toanao ny andeha hiady amin'ny Filistinina io satria mbola zaza ianao, fa izy efa mpiady hatr'izay ny ainany. Niteny tamin'ny Saoly manao hoe tsy ho vitanao io. Niteny tamin'ny koa ireo zokony teny am'rahalahy manao hoe ianao ve dia aresy an'io, jerevo ty fahazazanao, jerevo ty akelinao, jerevo ny abeany, jerevo ny traikefany, tsy afaka aresy an'io ianao. Lesona faharoa: na manahoana na manahoana ny mety ho fahitan'ny hafa sy ny hevitry ny hafa, aza ataonao hanamaivana ny fahafahana anananao. Eo amin'ny fanarahantsika dia an'Andriamanitra, eo amin'ny fiantrehantsika izao taona 2022 izao, amin'ny sehatra maro samihafa izay ataontsika, na amin'ny fianarana, na amin'ny asa mandraraha, na amin'inona na amin'inona, dia mety misy mandrakariva ireo mpanakina, mety misy ireo mety hanakana antsika tsy roso, mety misy ny mitsikera, mety misy ireo manao teny isan-karazany izay mety akivy na hanakana antsika tsy hanao dingana, misimisy kokoa ny amin'ny hoavy. Na eo aza izany rehetra izany, aoka hijoro matoky, aoka ny fanarahantsika an'Andriamanitra, ny fitokintsika an'Andriamanitra, dia ny hevitry ny hafa tsy hahatonga antsika hiverin-dalana, tsy hahatonga antsika hanometsiny an'Andriamanitra, tsy hahatonga antsika hokivy, tsy hahatonga antsika hialan-daharana, tsy hahatonga antsika hiroso, fa vomaika aza
aneontsika fa hafa ny miaraka amin'Andriamanitra. Koa amin'ity taona raika amin'ny 2020 ity, nininina fitsapana lalovanao ary nininina ny hevitry ny hafa manodidina anao milosoa fa miaraka aminao Andriamanitra. Lesona fahatelo dia eo amin'ny andininy fa 7:30 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy koa Davida, Jehovah izay namonjy ahy tamin'ny tanany liona sy ny bera, izy namonjy ahy amin'ny tanany filistinina io, dia hoy Saoly tamin'i Davida, mandehana ary ombanao ane Jehovah. Rehefa tsy naleo duka azy Saoly sy ireo zokiny, rehefa hita fa tsy nembotra ny amety ho fahitany hafa sy ny hevitsy hafa Davida, ary tao anatin'izay ilay tebitebo nananany Saoly sy ny miaramila izay no nanazavany Davida ny aminy hoe mpiandrondra ane ny asako e, ary teo ampiandrasako ondry dia nisy liona nanafika an'ireo ondry ireo, nisy bera nanafika an'ireo ondry ireo, kanefa nataoko tahaka izao, novonoko no sarahako roa tamin'ny alalan'ny fanokafako ny vavany sy ny fanitarako azy ary maty sy ripaka ireny. Ary indrindra no anatsoantsika ilay lesona fahatelo manao hoe raha titsika ny androso amin'izao taona 2020 izao, aza tonoana ny fitantanan'Andriamanitra antsika tamin'ny lasa. Misy mpanoratra anankiray malaza, tiako loatra ilay teniny, manao hoe tsy misy tokony atahorantsika ozy ny amin'ny hoavy raha tsy hoe anga ny fanadinoantsika ny fitantanan'Andriamanitra sy ny fitarihany antsika tamin'ny lasa. Fa raha nanresy isika tamin'ny lasa, azon'Andriamanitra atao koa ny mampandresy anao anio. Azon'Andriamanitra atao ny mampandresy anao rampitso. Raha matoky an'Andriamanitra ianao, fanomba anao izy tamin'ny lasa, afaka manao mihoatra noho izany izy amin'ny hoavy. Ary raha manam-potoana kely anao anio, isaintsainanao ny fitahian'Andriamanitra anao tamin'ny taona lasa, ny arovana anao tamin'ny valanaretina coronavirus, ny arovana anao tamin'ny mety ho fitsapana isan-karazany, ny arovana anao tamin'ireo mety ho adina atrehanao tamin'ny lasa, eny mety alohan'ny taona 2020 lasa tany aza. Raha tsapanao izany dia minoa fa afaka manao mihoatra noho izany Andriamanitra anio, ary mbola afaka manao mihoatra izy amin'ny ampitso raha mino ianao. Ary lesona lehibe fahefatra farany dia ny eo amin'ny 5:50 io no ivon'ny ity toko 7:50 amin'ny Samuela voalohany ity. Fa rehefa vonina i Davida hifanatrika amin'ity lehilahy miaramila lehibe matanjaka manapahaizana mahay miady atao hoe Goliata ity, dia zao novaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy 5:50. Fa io kosa Davida tamin'ilay Filistina, ianao manantona ahy amin'ny sabatra sy ny lefina ary ny lefipoy, fa izao kosa manantona anao amin'ny anaran'i Jehovah Andriamanitra tompony maro, Andriamanitry ny miaramilan'ny Israely izay efa noekanao. Na eo aza ny fitaovam-piadiana nananan'ity miaramila Goliata ity, dia tsy niambahambo Davida manao hoe ianao manantona ahy amin'ny sabatra, manantona ahy amin'ny lefina, manantona ahy amin'ny lefipoy, fa izao kosa manantona anao amin'ny anaran'i Jehovah Andriamanitra tompony maro. Na manahoana na manahoana ny endriky ny fiadiana ampiasain'ilay fahavalo, na manahoana na manahoana ny fahaizany miadin'ilay fahavalo, na manahoana na manahoana ny mety fomba isehony ilay fahavalo, ny tsiambaratelo fahefatra naombiazany Davida, dia ny fihetrehana ny reny amin'ny anaran'i Jehovah Andriamanitra. Mety ho maro ny fomba isehony ny fitsapana amin'ity taona 2020 ity, fisehony ny fanandramana sy ny ady sarotra sy ny sedra izay mety ho lalovana, aoka ianteranao ny anaran'i Jehovah. Ary ny fandreseny Davida amin'ny fiarahany mandeha amin'Andriamanitra, ny fandreseny ireo patriarika isan-karazany amin'ny fiarahany mandeha amin'Andriamanitra no tokany koa atonga anao ho mpandresy miaraka amin'Andriamanitra. Ka nininina zavatra miseho, aoka nantona an'izany amin'ny anaran'Andriamanitra ianao. Koa amafiso ny fivavahana, amafiso ny fandinihana ny tenin'Andriamanitra, ary aoka tsisy ala eo amin'Andriamanitra. Izao ny fotoana, amin'izao fanombohan'ny taona izao no fotoana tsara indrindra hanavaozana ny fanolorantena, ametrahana ny momba antsika rehetra eo ampelatanan'Andriamanitra, ny fikasantsika rehetra eo ampelatanan'Andriamanitra, ny vinantsika rehetra eo ampelatanan'Andriamanitra, ny fiainantsika rehetra eo ampelatanan'Andriamanitra. Ary raha Andriamanitra no miaraka amintsika, ny anarany Jehovah no hoentsika miady,
dia tsisy hatohatra antsika izany. Ko amin'ity taona raika amin'ny 20 amin'ny 2 arivo ity ripitsery malala. Azakivy mahiresa. Tsy fantatsika ny ampitso fa ny lesona voalohany azadino. Fa namana hoana namana hoana ny toeranao. Dia afaka ho mpanresy ianao rehefa miaraka amin'Andriamanitra. Ny faharoa, namana hoana namana hoana ny mety ho fahitan'ny hafa ny momba anao sy ny hevitry ny hafa. Aoka izany ny fomba vao maika androsontsika amin'ny fiarahana mandeha amin'Andriamanitra. Tsarovy ny fitahian'ny tompo taminao tamin'ny lasa. Fa afaka manao mihoatra izany izy raha mino ianao ny amin'ny hoavy. Ary ny fahaefatra, apetra ho amin'ny fanahintsika rehetra. Apetra ho amin'ny momba antsika rehetra. Ary andeha hiady hifanatrika ny amin'ny hoavy amin'ny anaran'i Jehovah Andriamanitra. Ripitsery malala. Azakivy mahiresa ombanao any Andriamanitra. Amen. Ivan Vita Tanuturi
hivavaka isika. Raha malala izay any an-danitro. Misaotranao izay ny amin'ny tombom-potoana izay nomenao anay. Misaotranao izay ny amin'ny tombon'andro ihany koa nafanay nandre ny teninao. Koa ka raha malala, ny fananramana sy ny fiainan'i Davida, voalaza amin'ny Samuela voalohany toko fahafito ambin'ny folo no fiainanay ihany koa. Ka namanahoana namanahoana ny momba anay, namanahoana namanahoana ny hevitry ny hafa mahakasika anay, dia tsy emotra izay satria manana anao. Ampitomboy tompo ny finoanay, hipanjinanay ny fitahiana izay nomenao anay tamin'ny lasa, ary hitokina ianao ny amin'ny hoavy. Ary eo ka raha malalo ny momba anay rehetra, ny fiainanay rehetra ho eo am-pelatananao. Kindro raha malalo, ny fitahianao, ny fiadananao, ny fahasoavanao ho amin'ny tokantrano rehetra izay mandray izao hafatra izao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ankasitrahana ny faharetanao nanjoy sy nanaraka ny fandarantsika tamin'nyity androany ity. Inonay a, antenanay fa nanovozanao fampahirezana ara-panahy ny lohahevitra izay netina teto azakivy mahereza. Mametraka ny mandrapitafa, mandrapiresaka ho amin'ny fotoana manaraka indray raha sitrapon'Andriamanitra, kanefa eto ampamaranana dia tianay hatrany manamafy. Raha tianao ny mbola hanaraka izay famelabelarana ara-tsoratra masina teo izay, azonao atao ny manaraka izany eo amin'ny YouTube ilay fitiavana mandresy na ny pejy Facebook ilay fitiavana mandresy. Raha misy ihany koa ny fanontaniana tianao apetraka, io ny laharana telefonina azonao ametrahana izany. Mametraka ny mandrapitafary veloma tompoko. Ilay fitiavana mandresy. Toy izao no nitiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao, nomeny ny zanalatokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Ilay fitiavana mandresy.